L'actu du jour. Beta be ny fanekanana tatoato hoe manao valifaty politika nomerina avy eto Antananarivo ianao a manaiky an'izay ve ianao sa mandiso an'izay ihany koa satria ny folohan'ny fanavozana omaly dia nanipika mazava fa ianao ny tompona andraikitra amin'ny raharaha tsarany eto Madagasikara. Aferitsika tsy hoe izaho en tant que fanirisoa no tompona andraikitra amin'ny fitsarana fa ny fitsarana no tompona andraikitra amin'ny fampiarana ny lalàna. Ny zavatra misy dia rehefa misy olona mandika lalàna tsy mijery ny fitsarana hoe avy aiza ny fiaviany avy eto afovoan-tany ve sa avy any amin'ny anindran-tany fa rehefa nandika lalàna dia hiarany lalàna. Isika efa zatra loatra hoe tsy hampiarina ny lalàna fa mijery hoe avy aiza fiaviany le olona, inona ny partiany, eo fitondrana ve izy, tsy eo fitondrana ve izy, dia izay zavatra izay efa tapitra. Tadidinareo angamba ny taloha ny teny hoe ny tanitan-dalàna ihany no ahafahantsika miala amin'ny fahantrana ary ny tanitan-dalàna ihany koa no ahafahana miady amin'ny kolokolo sy ny fanapara-pahefana. Zavatra nisy dia nisy tentative na fanonganam-panjakana teto izay natomboka efa nanomboka tamin'ireny fisamborana ndry colonel Patrick Kibaré, Yves Randria izy moa ny anarany. Ary ny zavatra nisy dia misy renseignement be dia be sy misy preuve maro be izay hitanay tao anatin'ny fanadihadiana ireny olona ireny dia hita fa mitohy. Tsy haiko raha hitanareo reny poto tapaka tany Antsirabe dia tapaka teto dia hita mihitsy eo amin'le toerana fa tsy nisy tomobile hoe nandona ohatrany hoe nandona le moto na hoe nanao accident fa ohatrany hoe vandalisation fotsiny izy, acte de vandalisme. Ao anatin'le programme zareo nefa dia nisy acte hoe tapahana ny jiro mba hisy blackout, tapahana ny rano mba hotezitra ny vahoaka, misy hoe olona maromaro karamaina mba hanao an'le acte institutionnel fanonganam-panjakana. Ny tiako tenena dia izao, misy olona niala teto amin'ity fitondrana ity dia tsy manaiky mihitsy hoe efa tapitra ny fitondran zareo fa efa niraisy ny vahoaka tanana ny firenena ary averina ho tanitan-dalàna Madagasikara. Ao anatin'izay fampiarana ny lalàna izay isika izao ary izay rehetra tratra ao anatin'izay fandikan-dalàna izay dia hiara lalàna ary tsy mijery na avy aiza fiaviany na avy aiza. Izao kosa nefa averiko foana ihany izahay na dia mampiatra ny lalàna ary dia mijery foana ny maha-olona sy manaja foana ny zo fototry ny maha-olombelona, droit de la défense sy ny droit du contradictoire, izany hoe mananjo izy hiaro tena, mananjo izy hitondra ny fiarovan-tenany ary rehefa neponja izy dia tsy azo maltraitance. Raha madonista fanontaniana farany voaresaka maly ihany koa ny raha mbo malaza ndratsipony folo resaka mbola misy singa any ivelany manahoana ny fanadihadiana ny raina amin'izao tsika miteny izao. Ny zavatra nisy teto koa tamin'ny heritaona hitantsika tsara hoe nisy analyse maromaro tokony nataony ny fitondrana teo aloha fa tsy nataony. Rehefa tonga teo amin'ny toerana izahay dia niezaka amin'izay hitady izay fomba hanaovana izany analyse sy mbola hitady ny ataontsika hoe ny marina amin'ny raharaha iny. Marina fa somary tsy azon'ny olona hoe maninona kay no mitraina fa hazavaiko tsara raha ohatra ny conclusion izay nomen'ny fitondrana teo aloha dia hoe nisy olona miaiky fa nanapoizina ary nisy poizina nataony teo daturance belladonna. Dia raha ho taperitsika eo izany ny débat sy ny fanadihadiana dia ireny olona ireny izany no hoe nanapoizina dia le olona tompony anniversaire raha mety ho afaka satria izy izany anisan'le victime amin'ny fanapoizinana. Izay fa izany ny fahitantsika an'indra raha iny tsy izay mihitsy nefa ny fahazahoantsika anazy hatramin'ny voalohany fa misy karazana poizina tao, misy karazana ataontsika hoe acte prémédité natao tao iza nanao an'izay izay no tadiavina. Iza daholo ny tompona andraikitra amin'izany ary indrindrandrindra inona no tena nahafaty an'ireo ankizy ireo dia izay fanadihadiana izay no ataontsika izay ampivoaka anazy na dia au moins tsika izany mieritreritra hoe ialana nenina daholo ny fomba rehetra afantarana an'izay iza nanao azy, inona natao tamin'ireo ankizy ireo dia
antsika mandefa ny fitsarana. Za kosa tsy miteny hoe haritra aman-taona na amam-polo taona zany vao andeha, fa mandeha tsikelikely eo ary ray volana lasa angamba izay no tonga teto ireo dokotera manam-pahaizana nandeha midina teny toerana naka izay singa azo natao dia lasa niverina ny ivelany zareo nanao an'izany analizy izany dia ho hitantsika eo rehefa miverina avany nahita zavatra ve zareo sa tsy. L'actu du jour.